Misy fomba telo reto a anafihan'ny devoly anao. Ny fahatelo farany a tena zava-dehibe fa tandremo. Aza miala ary a manasa anao hanaraka an'izany hatramin'ny farany a ao aorianan'ny générique. Faly miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy tompoko a. Fomba telo anafihan'ny devoly anao. Voalohany, ny tahotra. Fantaro an fa ny tahotra dia tsy avy amin'Andriamanitra. Misy fotoana isika tena manana tahotra ary tian'ny devoly gadraina ao anatin'ny tahotra isika. Noho izany an, aza manaiky andevozin'ny tahotra. Faharoa, mampijaly anao izy an ary mamerina ny lasanao. Mandefa fisainana izy hoe tsy tian'Andriamanitra intsony ianao e, tsy mendrika ny ho zanak'Andriamanitra ianao. Efa tara loatra ny hanovana ny fiainanao. Fantaro fa lainga daholo izany, fa tsy tara izany ianao raha hiverina amin'Andriamanitra. Fa sokafano anao ny tanam-pitiavany. Fahatelo, ilay tena sarobidy indrindra, hanafika amin'ny fisainanao foana Satana. Rehefa tany an'efitra Jesosy nivavaka nandritry ny 40 andro sy 40 alina, dia nanafika amin'ny fisainany. Satria raha afaka manodikodina ny sainao izy, dia afaka manodikodiny amin'ny fihetsikao. Androany aho mivavaka izahay ho afahan'Andriamanitra amin'ny eritreritra ratsy anie ny sainao. Misaotra anao nanaraka ny video hatramin'ny farany a. Raha nahafinaritra anao ny video dia aza misalasala mi-liker sy mi-commenter sy mi-partager a. Dia mamehy fotoana antsika amin'ny herin'ny androany a. Veloma tompoko.